I Toliara, renivohitry ny faritra Atsimo Andrefana no nandray ivon'ny fankalazana ny 8 martsa, andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy. Izao, ianao, isika miara-miombona andraikitra hitsirihan'ny vehivavy ny zony. Io no lohahevitra noraisina tamin'ity taona 2020 ity. Hetsika maro araka izany no natao hanamarihana ity andro ity, ohatra tamin'izany ny diabe manodidina ny Jardin de la Mer izay nandraisan'ireo vondrona maro isan-karazany anjara hanamarihana ity andron'ny 8 martsa ity. Niara-nientana tao anatin'izany ireo vehivavy sy ireo tompon'andraiki-panjakana vehivavy. Mahatratra hatramin'ny 110 ny trangana coronavirus voamarina ary 1892 ireo efa fantatra matin'ity aretina ity maneran-tany. 40 isan-jaton'ireo olona voamarina fa mitondra ny aretina dia any Shina araka ny antontan'isa voaray ny 8 martsa. Mitana laharana faharoa kosa i Korea Atsimo, ahitana olona 778 78 mararin'ny coronavirus, raha 118 kosa ireo namoy ny ainy. Raha ny any Italia kosa indray dia efa ho ampahefatry ny mponina no atoka-monina satria miisa 375 ireo olona mitondra ny aretina ary mahatratra 366 ny efa maty. I Frantsa ihany koa dia tsy afa-bela satria ny antontan'isa navoaka ny 9 martsa 2020 dia milaza fa efa 19 ny namoy ny ainy ary 178 ireo nitondra ny tsimokaretina. I Iran koa dia voa mafy satria efa tafiakatra 161 ny isan'ny olona mitondra coronavirus raha 237 no efa nandaosin'ny fahafatesany. Kaontinanta sivy aty Afrika ihany koa amin'izao fotoana izao no nahitana trangana coronavirus, anisan'izany Egypte, Algerie, Maroc, Tunisie, Togo, Nigeria, Cameroun, Senegal ary Afrika Atsimo. Mbola mitohy hatrany ny fanazavana ny tanànan'Antananarivo amin'ny alalan'ireo jiro. Miisa 443 ny isan'ireo izay efa napetaka nanomboka ny 21 desambra 2019, ka ny 341 amin'izany dia irony antsoina hoe lampe LED irony ary ny 200 kosa dia mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Ny tanjona hoy ny minisitry ny angovo sy ny akoranafo Christian Ramarolahy dia ny hanitatra ny fanomezana hazavana manerana ny elakelan-trano rehetra eto an-drenivohitra. Hanampy betsaka amin'izany ny famerenana ny fandriampahalemana, hoy ny nambarany, ary hanome fahafanam-po ny hitohy hamelona ny toekarena, eny na mandritry ny alina aza.